Ny herinandro itsidika io no fantatra fa ametrahana ny vato fehizoro mariky ny fanombohan'ny asa ho an'ity lalam-pirenena fahadimy AID. Raha ny fanazavana nentin'ny filoham-pirenena ihany koa dia amin'io herinandro avy io ihany koa no tongavan'ny vola entina namboarana izany lalam-pirenena izany. Everina fa nala fahasahiranana ny maro ny fanamboarana ity lalana ity, tsy ampitokamonina tanàna maro ihany koa izany lalam-pirenena izany, ary taratra ny fampandrosoana izany hoy ny fanehokevitra nentin'ny filoham-pirenena Andriamatoa Andrajoelina. Lalana mampikaikaika ny mponina ny faratsian'ny lalam-pirenena RN5A izay mampitoyana Ambilobe Voemara. Na dia toerana mamokatra vokatra fanondrana toy ny lavanila aza ny faritra roa Diana sy Sava ampifandraisiny ity lalana ity, dia nijanona trano tetika asa ary fampanantenana nataon'ny mpitondra ny fandimby ny fanamboarana ity lalam-pirenena ity. Androany nandritry ny lanonana teny amin'ny lapany Aveloha laza ny filoham-pirenena Andrajoelina fa roso ny fanamboarana ary tsy maintsy vita ny asa. Nambarany ihany koa fa amin'ny herinandro izao dia efa hivoaka ny vola 5,500 tapitrisa dolara anamboarana ny lalam-pirenena RN5A. Folo aprily, 6:30 sy arivo no nosoniavina ny accord cadre izay hoentina hanatsiana ny vola anaovana ny RN5A izay mampitohy Ambilobe sy Voemara. Midika izany fa hivoaka ny famatsiam-bola ary amboarina ny lalana izay mampitohy amin'ny faritra anankiroa dia ny faritra Sava sy ny faritra Diana, izay lalana tena mampikaikaiky mampijaly ny vahoaka, lalantany, fotaka izay tsy afaka alentsony indrindra rehefa avy ny ora. Ankehitriny tsy onody, ankehitriny tsy sarisary, satria betsaka tsy matokontsony mboka malagasy, fa betsaka loatra ny fampanantenana. Maro ny mpitondra milaza fa anao an'io lalana io, efapolo taonany, roapolo taonany, taonany maro zay. Fandroanitsika sonino natao ary velorano natao mboka malagasy, fa andeha ametraka an'izany faly fehizoro izany ny tena kohany, ary manomboka ny asa tsy mijanona raha tsy vita hatramin'ny farany. Raha ny fantatra dia ny faran'ny herinandro izao no tontosaina ny fametrahana vato fehizoro mariky ny fanombohan'ny asa fanamboarana ny lalam-pirenena RN5A izay mampitohy an'Ambilobe amin'ny Voemara.